be izay mandroso an-tokantranonao amin'ity alina ity amin'ny alalan'ny fandaharana Météo manolotra ny arahaba ho an'ny isam-baravarana tompokolahy sy tompokovavy. Matanjaka ny alizay amin'izao fotoana izao eto Madagasikara fa amin'ny fiafaran'ny herinandro any vao hihamalefaka izany, izany hoe amin'izay vao hisy ny hafanana kely ary ahitana orana ny amin'ny faritra atsimo. Ny antsipiriany amin'ny rahampitso aloha no hirosoana manaraka amin'izao fotoana izao. Amin'ny maraina dia hisitraka orana ireto faritra manaraka ireto, Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary hatrany Vatovavy Fitovinany any. Andrahona ary mety ho arahana erika kosa indraindray ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro any atsimo atsinanana sy Taolagnaro any. Miteny kosa ny sary eo amin'ny faritra sisa fa dia hibaliaka be ny masoandro. Hitohy ny orana ho amin'ny rahampitso tolakandro ny amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo manomboka any Sava hatrany amin'ny distrikan'i Taolagnaro any ary mahazo ny ilany atsinanan'i Fianarantsoa izany indraindray. Andrahona kosa any Ihorombe sy ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany ary hibaliaka be ny masoandro na hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Tsy dia mihetsika firy ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina, 8 degre celsius no ambany indrindra any Antsirabe any, ny faritanin'Antananarivo 11 degre, ny faritanin'i Antsiranana 20 degre celsius, ny faritanin'i Toliara kosa 16 degre celsius. Hisy fidinany kely ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso tolakandro indrindra ny aty amin'ny faritry ny afovoantany izay 17 hatramin'ny 19 degre celsius ary tahaka izay ihany koa misy fidinany ny morontsiraka atsinanana dia manodidina ny 23 hatramin'ny 28 degre celsius. Ho anareo amin'iny morontsiraka andrefana iny dia saika mihoatra ny 29 degre celsius avokoa no maripana voatombatombana na dia hisy 26 degre celsius ary ny faritanin'i Toliary. Raha hisidina hiampita ranomasina ianao dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris, Nairobi sy Comores. Hibaliaka be ny masoandro ny faritr'i Milan, Johannesburg, La Réunion, hanorana malefaka ao Bangkok sy Seychelles, hanorana tandrifin-drahona kosa ny faritr'i Maurice. Dia izay izay no azo ambara aloha amin'ny androany. Mametraka ny mandra-pitafa ao amin'ny manaraka indray tompoko.